MG Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Rejoignez les universités membres de Get Compagnie Internationale, spécialisées en haute technologie et entrepreneuriat. Université Immédiat, USTIO et Aeline Nissan vous présentent. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. PEF Manuchawanao ni Fampalalambao. Car votre projet d'études en France commence chez nous. 5 filières au choix, paramédicaux, droit, gestion et management, commerce. Uprim Manuchawanao ni Vavao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprim. Nangina treto ireo solombavambahoaka manoloana ny fahasarotana atrehan'ireo kandida be ny tanàna sy mpanolotsaina amin'ny fikarakarana ireo antonta taratasy amin'izao fotoana izao. Ireo be ny tanàna izay sady tsy maintsy mandoa vola be no harirarira ihany koa. Andrasana izay ho fanapahan'ny governemanta ny ahafahana manemitra na tsia ny fanaterana ny antonta taratasy firotsahako vidiana amin'ny fividianana be ny tanàna sy mpanolotsaina tanàna amin'izao fotoana izao. Isan'ny sahan'asa anatin'ny lalàna vaovao mifehy asa ireo sehatra tsy manara-drafitra izay maro anisa hoy ny ministry ny asa sy ny asa-panjakana. Ny code de travail vaovao izay mbola vitsy ny mahalala azy ka antony fampahafantarana ankehitriny. Diso fanantenana ireo ray aman-dren'ny mpianatra raha naheno fa ohatra ariary ny fampidirana anjaza any an-tsekoly amin'izao fotoana izao amin'ireo sekolim-panjakana. Tsy misy mahasamihafa azy ho ary nantondasany vola takiana raha ny fanazavana. Any velany lany teo anivo ambirao matry ny anteny miram-pirenena ao Frantsa andingana voalohany amin'ny fanesorana ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'ny asany izay narosony antoko LFI any an-toerany. Ny antsiprian'izay. Migadondrainy amin'ny valora alina fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny vita lavitra kolo atena ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy manasanao ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Matoa andatsoratra avy hatrany no ndeha nokafatsika ny fiarahana amin'ity alina ity. Nangina tsy nahitanteny hatreto ireo solombavambahoaka manoloana ny fahasarotana atrehan'ireo kandida be ny tanàna sy mpanolotsaina amin'ny fikarakarana ireo antonta taratasy amin'izao fotoana izao. Savy efa lany ka tsy misy intsony ny fijeren'ireo be ny tanàna nanampy azy ireo. Ireo be ny tanàna izay sady tsy maintsy mandoa vola be amin'izao fotoana izao no harirarira ihany koa. Ka eto Andriatsilavo. Raha ny voarakitry ny andininy fa 7 sy 300 amin'ny lalàna 2014-020 ny volana aogositra 2024 mazava tsara nisan'ireo mpanolotsaina isaky ny sokajin'ny komuna tsirairay avy eto Madagasikara na komuna ambonivohitra na komuna ambanivohitra. Ho an'ny komuna ambonivohitra manokana misy 7 ny mpanolotsaina raha toa ka latsaky ny 5 alina ny mponina ao aminy. Misy 12 ny mpanolotsaina raha toa ka 5 alina hatramin'ny 4 alina ny isan'ny mponina ao aminy. Misy 13 indray ireo mpanolotsaina ireo raha toa ka mihoatry ny 4 alina hatramin'ny 2 alina sy 1 hetsy ny mponina ao amin'ilay komuna. Misy 15 ny mpanolotsaina raha toa ka 2 alina sy 1 hetsy hatramin'ny 5 alina sy 2 hetsy ny isan'ny mponina. Ary misy 17 ny mpanolotsain'ny komuna raha mihoatry ny 5 alina sy 2 hetsy ny mponina ao aminy. Ho an'ny komuna ambanivohitra misy 5 ny mpanolotsaina raha toa ka latsaky ny 2 alina ny mponina ao aminy. Ary misy 7 ireo mpanolotsaina ireo raha toa ka mihoatry ny 2 alina ny mponina ao aminy. Raha ny fanapahana navoaka ny governemanta malagasy 20 tapitrisa ariary ny caution ho an'ny komuna ambonivohitra hors catégorie, 15 tapitrisa ariary ho an'ny komuna ambonivohitra première catégorie, 5 tapitrisa ariary ho an'ny komuna manana mpanolotsaina 7, 4 tapitrisa ariary ho an'ireo manana mpanolotsaina 15, mandoa 5 hetsy sy 3 tapitrisa ariary ny komuna manana mpanolotsaina 13, 3 tapitrisa ariary ny an'izay manana mpanolotsaina 12, ary 4 hetsy sy 2 tapitrisa ariary ny komuna ambonivohitra manana mpanolotsaina misy 7. Tsy maintsy mandoa 7 hetsy sy 1 tapitrisa kosa ireo komuna ambanivohitra manana mpanolotsaina misy 7
ary roety sy ray tapitrisa ho an'ireo manana mpanolotsaina misy sadimy. Vola be ireo raha tambatra ka totaly amin'ireo commune misy 570 manerana ny nosy. Ankoatr'ireo anefa etra mandritra ny 4 taona be izao ny takina ho an'izay rehetra irotsaka ho vidiana, kanefa 3 taona ny voalazan'ny lalàna. Fitakiana etra izay samy manana ny azy ihany koa isaky ny distrika. Fanontaniana mipetraka, ararotina amin'izao fikarakarana ny antotan-taratasy izao ve ny fampiakarana ny vola miditra amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny etra? Aiza ny valin'ireny fanavaozana fandoavan-ketra isan-karazany ny rosoana teto amintsika adrisay ireny? Sa tsy niditra tany amin'ny fanjakana ve ny vola azo tamin'ireny? Ny zava-misy sy ny manaitra ny maro ihany koa ankehitriny dia ny hoe maro ny fitarainana voaray mikasika io vola tsy maintsy alohan'ny kandida na mpanolotsaina maniry ho fidinina ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna io isaky ny distrika, kanefa dia mangina tsy nahitany teny na iray aza ireo solombavam-bahoaka. Sa ve efa lany, efa député, sady aso 4 izay atao traite ka tsy mijery intsony ireo ben'ny tanàna izay isan'ny nanampy tamin'izany fotoan'izany? Matoan-datsoratra izay fandrasany izay ho fanapahany gouvernemanta ny ahafahana manemitra na tsy ny fanaterana ny antotan-taratasy firotsahako vidiana amin'ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna amin'izao fotoan'izao. Ny ankamaroan'ireo kandida izay samby nangataka izay fanemorana izay avokoa noho ny fahasarotany fikarakarana izay antotan-taratasy izay ankehitriny. Onona zay. 7 no ananan'ireo kandida ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna amenona sy anaterana ny antotan-taratasy firotsahako vidiana ny anivon'ireo avaiko manerana ny nosy. Feptona izay fohy oharina amin'ny fahasarotana napetraka ny mpikarakara isan'ambaratongany hoy ireo kandida. Lasa nagnano dépense ohatrana anazy zao forokaronao iaho mangalaka judiciaire. Dia location na moto iny efa 1 million dia jusqu'à tonga aty dia olo mikarakara anazy zany. Dia tonga lavaka judiciaire zao ana dia tafiditra amina 2 millions lasa 400 000 ariary. Tena manana sarotra be le fotoana nefa ny fohy de fohy nikarakarana ny dossier raha mbola azo atao ihany ahemotra kelikely zany fikarakarana ny dossier ampina zany jour fiaisy de hoe mitaky ny fiovan'ny date de élection. Ny etaeta ny candidat rehetrarehetra zany dia tokony amoraina ny fangalana ny taratasy amin'ny fanomanana ny candidat satria tsy ny ao amin'ny tribunal ihany eny sarotra fa na ny any amin'ny impôt ihany koa misy an'le fandoavana hetra isan'olona iny ka ny fangatahana zany dia ny feptaona tokony ho alavaina io fa tsy ao anatin'ny 10 andro kosa tsy afitana zany taratasy zany. Zay ny tena marina. Dia tsy maintsy be da be zany ny candidat au maire sy ny fikambanana manova foana an'ireo ekipa reo ka zay zany dia hoe manao antso avy hoe maninona raha tokony mba reportena 1 semaine le fanametrahana le dossier. Efa nodininy Vomera maleo tena misana ny fifidianana ny fangatahan'ireo kandida maro manerana ny nosy ary fanandihany amin'ny antanatohatra isan'ambaratongany ny fangatahana fanalava amin'ny fanaterana ny antotan-taratasy raha ny fampitambavao azo teo anivon'ny seni. Isan'ny tolokevitra ny fanemorana ho amin'ny 9 septambra fa miankina amin'ny fanapakevitra ny gouvernemanta izay andrasana atao anatin'ny 14 ora. Andrasantsika ny makasika izay fanapahana avy amin'ny gouvernemanta izay makasika ny fanemorana ny fahafahana mametraka an'ireo antotan-taratasy firotsahako vidiana amin'ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna eto amin'ny firenena. Fa kandida efatra avy amin'ny commune miisa efatra samy hafa ihany koa hatreto. Voaray Novaik eo anivon'ny distrika Nambohidratrimo amin'izao fotoan'izao. Ny distrika izay ahitana commune miisa 420. Antony nahatonga izany raha ny fanadiadiana ny fahasarotana amin'ny fikarakarana ro antotan-taratasy firotsahako vidiana ka eto Andriatsilavo. Mitohy hatrany ny fitarainan'ireo kandida mikasa irotsaka ho vidiana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina no ny fahasarotany amin'ny fikarakarana ireo antotan-taratasy ilaina amin'izany. Ireo izay nanomana mialoha ihany hatreto no afaka nyrosy teny amin'ny Ovek amin'ny distrika misy azy ireo tsirairay avy. Ho an'ny commune Nambohidratrimo manokana, kandida iray ihany hatreto no efa nandrotsaka io filatsahako vidiana io. Antotan-taratasy karazany 410 no nikarakaraina tao anatin'ny alohan'ny anaterana azy tao anatin'ny taty amin'ny Ovek. Mafy tokoa no mikarakaran'le taratasy fa niezaka ny zamma zay nampatonga ny zamma faraparana ohatr'izao vao nanatitra an'le izy satria ny zavatra nataonay dia zavatra natao tamin'ny lalan'ny madio nanaraka procédure rehetrarehetra teo amin'ny nivon'ny fitantanam-panjakana ka dia sao zay vao afaka nanatra an'le izy tompo. Raha ny traikefa nanan'ireo mpikarakara eo anivon'ny Ovek rehefa fotoana farany
vao miazakazaka manantona ireo kandida. Asa hoe miandry ny daty farany mihitsy ve sa hoe manahoana fa misy ihany no miomana meloa fa tamin'ny herinandro meloa zany tsy nisy mihitsy na dia iray aza fa tamin'ny herinandro tena nomboka efa niazakazaka avokoa izy ireo. Na eo aza nefa izay fiazakazahana voalaza izay, olona efatra avy amina komunina efatra samihafa anatin'ny komunina misa 420 eo anivon'ny distrika Anambohidratrimo hatreto no nandrotsaka ny antota taratasy filatsahako fidiny. Ny eto anivon'ny distrika Anambohidratrimo zany komunina efatra no efa nandrotsaka ny taratasy filatsahako fidiny, zany hoe olona efatra zany hatramin'ny androany. Amin'ny ankapobeny ny kandida ben'ny tanàna ny lohalista ary manaraka azy eo ireo mpanolontsaina arakaraka ny isany isaky ny sokajin'ny komunina. Ho an'ireo komunina ambanivohitra mahafinina antota taratasy n'ireo kandida ben'ny tanàna fa eo amin'ny mpanolontsaina no mipetraka ny olana mikasika ilay 211 bis sy ilay resaka nationalité. Ho an'ireo kandida ben'ny tanàna ambonivohitra kosa indray, indrindra ireo renivohim-paritany dia ny resaka politika no olana izay efa iarahan'ny rehetra malala ny antsonjay isan-karazany. Tsy ahivina hatrany, ny 17 septambra ho avy izao no ifarana fempotoana fandrotsahana ireo antota taratasy filatsahako fidina raha tsy misy fanovana araka ny fangatahana ataon'ny besin'ny maro. Ao anatin'izay tontolo ny fividianan'izay hatrany, nisy lettre d'engagement nataon'ny Marc Ravalomanana manoloana hetra tokony alohany tamin'ny fividianana filoham-pirenena farany teo ka nafahany rotsaka hony ministra ny fitantanam-bola sy ny toe-karena androany. Tsy voajan'izay ka io no tsy nazony ny certificat de régularité fiscale anehoana amin'izao fotoana izao. Valin'izay mitaky ny anehoany zany taratasy zany raha misy ny eo anivony vovonana firaisakina nandritra ny tafa nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety teny Alarobia tamin'ity androany ity. Tamin'ny présidentielle izy dia nametraka taratasy izay nosoniaviny lettre d'engagement manao reconnaissance ny arretés fiscaux ary nanome toky fa irégler an'ireo arretés fiscaux ireo. Eto zany dia ny sapandrarahany hetra tsy miteny hoe tsy afaka manome certificat na hoe afaka manome certificat fa mbola miandry ny fanajana Andriamatoa Ravalomanana Marc an'ilay taratasy ny napetrany sy ny teniny. Eto dia manamafy fa tsy misy deal nataonay tamin'ny TGI zany fa izy moa TGI no anaovanay deal. Ary raha misy ny taratasy avy any amin'ny TGI dia avoa izay taratasy zay. Fa zany mandataire tamin'ireny fotoan'ireny fantatro tsara ny zavatra natao ary azadino azambakaina ny vahoaka ary azavitahana amin'ny information diso. Nareo rehefa teknisianina mijanononareo teknisianina fa aza manao fitaovana politika nareo tsy izay zavatra voakan'ny TGI akory dia didy ary zavatra tsy maintsy ho atanterahana. Commission ary ny ataony ao manotolo-kevitra ny fitsarana ny mamoaka azy. Andrasantsika rotanterina miandalana ato anatin'ny fampahalalam-baovao ihany ny fivoaran'izay raharaha izay. Fa sazy miantona 5 taona tranomaizina sy lamandy rota Pitrisariary. Io ny didina voakan'ny fitsarana nosy androany mahakasika ilay rarana nenjehan'ny fanjakana amin'ny Patrika Raramanana tamin'ny famoahany tamin'ny tambazotra tserasera ny fididiam-patitra nataony Andra Joelina nandritra ny fotoana ny fampelezan-kevitra ny fividianana sy olom-bavam-bahoaka. Nanamafy ny tenany fa hanao fampiakarana fandravana didy tsy misy ankony amin'ny filatsahano kandida ben'ny tanàna mahajanga voalohany arak'izany ny raharaha. Tsy misy didim-pitsarana miatra raha tsy efa tapitra tanteraka ireo fampakaranady rehetra omeny lalàna ireo. Ankoatr'izay nahazo sazy miantona 5 taona tranomaizina ihany koa Mikaely sy ny dia mahazo. Ilay mpanao gazety avy ao Toamasina araka ny didim-pitsarana tamin'ity androany ity fa ny kevitra tao anaty tambazotra sosialy mikasika ny mifoaza ry Toamasina Ratsahivina no vesatra anenjehina azy. Fa noho izantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity, isan'ny siasan'asa anatin'ny lalàna vaovao mifeha ny asa sy ny asa ireo sehatra tsy manara-dravitra tsy manara-dalàna izay maro anisa eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Hoy ny ministry ny asa tamin'ity androany ity. Ny code de travail vaovao izay mbola vitsy ny malala azy ka nirosona tamin'ny fampiofana andreo talemisahana ny fitantanana ny mpiasa teny Ambodivona tamin'ity androany ity. Olona saina no mitatitra ny antsiprian'izay.
efa nazo ny fankataovan'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana ny lalàna vaovao mifeny asa eto Madagasikara ary irosona tsy ho ela ny fampiarana azy ho ny ministeran'ny asa sy ny asa-panjakana tamin'ity androany ity lalàna izay mifantoka amin'ny famahana ireo olana mateti-pitranga eny anivon'ny orinasa. Ary dia ny tanjona amin'ny fampiarana ny fehezan-dalàna amin'ny feny asa vaovao io zany dia ny ampidirana ao anaty vala ireny sehatra tsy manara-dravitra ireny mba hiaraka ampandroso ary hiaraka ampitombo ny arikarenan'ny Madagasikara. Ohatra fotsiny azy dia mikasika an'ilay congé de paternité. Raha tamin'ny fehezan-dalàna amin'ny feny asa teo aloha dia tsy nahazo tsy afaka nisitraka an'izany congé de paternité zany ireo lehilahy izay mananjanaka niteraka ankehitriny izy dia efa afaka hisitraka an'izany ao anatin'io code du travail vaovao io. Misy fanazavana bebe kokoa ihany koa no mikasika ny contrat de travail ka tsy dia hisy intsony ny ataoko fifanolanana sy ny tsy fitovian-kevitra amin'ny fampiarana sy ny fampahafantarana mikasika n'ireny karazana contrat maro samihafa ireny. Teboka efatra lehibe no isan'ny fantohana nandritra ny fandrafetina ity lalàna vaovao mifeny asa ity ho ny solotena ny mpampiasa. Ny clarté satria betsaka mihitsy ny any teo amin'ilay code du travail teo aloha no zavatra flou be da be. Faharoa flexibilité itsika eto Madagasikara dia mila miantso n'ireo mpitondra vola ametraka vola hiamorona asa eto amintsika mitady flexibilité ry zareo. Modernité koa betsaka ny zavatra resaka hoe télétravail, fiche de paie électronique etc napetraka ao anatin'ny fifanarahana io. Ary ny farany zavatra lehibe indrindra dia ny antsoina hoe protection ny santé sécurité au travail ny mpiasa. Ny hoe nanaja ny convention ratifian'ny Madagasikara ao nivon'ny OIT daholo ny zavatra napetraka tao. Ho fampahafantarana sy andrindrana ny fampiarana ny lalàna vaovao mifeny asa nisy ny fanofanan'ireo mpikambana eo anivon'ny association malagasy des directeurs des ressources humaines d'entreprise izay notanterahana teny Ambodivona. Toizantsika amin'izay tontolo ny asa izay hatrany. Tsy misy ny asa mendrika raha ny aina mpiasa malagasy amin'izao fotoan'izao no jerena. Hoy ny teo anivon'ny CSTM na ny Confédération syndicale des travailleurs malagasy. Tsy mifanaraka amin'ny fiainana ankehitriny ny karama izay raisin'ireo mpiasa malagasy. Maro amin'ireo orinasa ihany koa no tsy mandoa ny latsakemboky ny mpiasa eny anivon'ny CNAPS amin'izao fotoan'izao. Ilarina Sonniainy. Nivoaka tamin'ny fanginany teo anivon'ny CSTM na ny Confédération syndicale des travailleurs malagasy manoloana ny ainan'ireo mpiasa malagasy ankehitriny. Tsy misy ny asa mendrika eto Madagasikara ary mila manao ezaka ny fanjakana mba hahatratrarana izany ho ny teo anivon'ny CSTM. Tsy mifanaraka amin'ny karama raisina intsony ihany koa ny vidim-piainana sy ny fiainana ankehitriny raha ny fanazavana. Na mpiasa malagasy zany aloha amin'izao dia efa tsy lavorary intsony hoe nao ahoana zany ny fifaran'ny mpiasa malagasy afaka 3 taona na 4 taona na 5 taona no any satria zao isika zany zao dia efa misedra olana ngeza be zany aloha zao mpiasa malagasy manoloana ny zava-misy satria isan'andro atanivon'ny syndicat système dia misy foana ny mpiasa voaroka mitaraina voka chômage technique zany hoe ny ampahan'ny mpiasa be dia be zany zao dia efa any anatin'ny fandroahana avokoa zany no mandeha ny fahasairana an'ireo mpiasa. Faharoa manarakaraka an'izany eo amin'ny resaka karama mpiasa zany dia efa tsy lavorary intsony. Izany asa mendrika zany eto Madagasikara dia tsy mbola tonga aloha tsy hita zany hatramin'izao satria elany na henona hoe isy ve ny asa mendrika sa tsy misy ny asa mendrika. Be dia be ny syndicat mitaraina amin'izany, be dia be ny zavatra efa natao mikasika ny asa mendrika mbola tsy tonga zany hatramin'izao fa ankoatra izay, maro ireo orinasa amin'izao fotoana no tsy mandoa intsony ny latsakemboka izay tokony alefana amin'ny CNAPS ka mitombo hatrany ny fahasairanan'ireo mpiasa. Resana dia mikasika ny CNAPS izay be dia be mihitsy moa zany zao ny olana eo anivon'ny orinasa tsy mandoko cotisation na CNAPS dia eo zany ny tena olana hoe manao ahoana zany rehefa hivoaka congé de maternité le mpiasa efa tsy mandoa intsony le mpampiasa le CNAPS satria tsy voalony cotisation CNAPS dia mijaly zany ny mpitaiza kely mijaly mibe voka. Tsy misy intsony le kojakoja zay ohatrany teo aloha zany satria nahoana misy 3 taona tsy voalony CNAPS le mpiasa, misy amataonany maro tsy voaloha tao dia izay zany ny olana eo anivon'ny mpampiasa zany eto Madagasikara. Tokony jaren'ny fanjakana akaiky ny mahakasika ny fampiakarana ny karama ary tokony isy ihany koa ny fanaraha-mason'ireo orinasa manoloana ny fandoavana ny volan'ny mpiasa eny amin'ny CNAPS raha ny fanazavana hatrany. Dia izay ihany koa no entintsika miseny vetivety ao anaty doka fohy. Aza misaraka aminay ary.
Et ça continue. C'est encore gratuit. Toujours gratuit. Tu parles toujours de... L'installation de la fibre. Et oui, ça reste gratuit. La promo continue jusqu'au 31 octobre 2024. Profitez-en. C'est le moment de prendre la fibre Go, la fibre Family, la fibre Home, la fibre Home Plus. Ras de ses collègues de Telma se feront un plaisir de vous installer la fibre gratuitement. L'abonnement est à partir de 99 000 RTTC par mois. Mais l'installation, c'est gratuit. Rejoignez les universités membres de Get Compagnie Internationale, spécialisées en haute technologie et entrepreneuriat. Université Immédiat, USTIO et Aeline Nissan. Plusieurs filières au choix: génie logiciel, développement web, applications mobiles, administration de bases de données, intelligence artificielle, robotique, cybersécurité, cinématographie, ingénierie du son, marketing digital, journalisme numérique, communication digitale, génie civil et énergie renouvelable, agrotourisme et hôtellerie. Rejoignez les universités Immédiat, l'USTIO et l'Aeline Nissan. Appelez le 034 31 777 37. PEF, Parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Après le bac, optez pour l'option 2+1, 2 ans à Madagascar et 1 an en France pour obtenir votre bachelor. Vous avez la licence? Optez pour l'option 1+1, 1 an à Madagascar et 1 an en France pour décrocher votre master. Plusieurs filières et spécialités dans 2 prestigieuses écoles en France. Parcours études en France, Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Financez vos études avec le crédit PAC étudiant de la BNI Madagascar. Car votre projet d'études en France commence chez nous. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malagasy compte. Baobab Banque Madagascar et l'université UPRIM forment un partenariat solide depuis 9 ans. Ensemble, libérons le potentiel de l'UPRIM. UPRIM a été l'un des pionniers du système éducatif à avoir été convaincu de la solution Envol. Nous nous engageons à maintenir cette collaboration fructueuse et à façonner ensemble un avenir éducatif brillant et sans limite. Tananamano Madagascar et UPRIM, main dans la main pour l'éducation de nos jeunes paramédicaux à Madagascar. Ensemble, rallumons la flamme de l'éducation à Madagascar. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez UPRIM. 5 filières au choix: paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Mamerina ny araba hatrany tomboka lasy tombovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Isan'ny tarantsika izay efa tomombana hatramin'ny 70 isanjato ny fikarakarana rehetra mikasika ny SAEM na Salon des acteurs économiques de Mahajanga andiany faharoa izay karakarain'ny tranobe ny varotra sy ny indostria ny 4 hatramin'ny 7 oktobra ho avy izao. Maraina teo nitondra fanazavana bebe kokoa mikasika ny hetsika sy ny fanatsarana natao amin'ity andiany faharoa ity ny komity mpikarakara any antoerana amin'izao fotoana izao. Anja Robert Kolomajanga. Ho tanterahina ny 4 ka hatramin'ny 7 oktobra 2024 izao eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga ny Salon des acteurs économiques de Mahajanga na ny SAEM andiany faharoa izay karakarain'ny chambre de commerce eto Mahajanga iarahan'izy ireo amin'ny faritra Boeny sy ireo mpiara-miombon'antoka maro. Hetsika izay natao fampiroboroboana ny tontolo ny fandrarana malagasy ary ahitana mpandray anjara avy amin'ny faritra maro manerana ny Madagasikara. Misy ihany koa ny mpandray anjara avy amin'ny Nosy Rahavavy. Raha oharina tamin'ny andiany voalohany dia ho atsaraina bebe kokoa ny fanomanana ny SAEM amin'ity andiany faharoa ity raha ny fanazavana. Ny SAEM moa zany dia iezahany comité d'organisation sy ny chambre de commerce et d'industrie de Mahajanga atao isa-taona. Tanjona moa zany dia hoe ny anao promotion
ny secteur zany zay farany misy potentialité eto amin'ny faritra e raha antsika matadidy hoe tamin'ny andininy voalohany iny ny thème ny salon SAEM zany dia ny agriculture et ressources halieutiques amin'ity andininy faharoa ity moa zany dia ny thème nitazomin'ny comité d'organisation dia ny fitaterana sy fizahatany satria raha antsika malala hoe ny faritra Boeny misarika mpizahatany marobe isa-taona nefa tsy afaka misaraka amin'ny fitaterana koa ny fahatongavan'ireo mpizahatany ireo ary izay zany natonga anay nanapa-kevitra hoe atambatra ireo secteur anankiroa ireo amin'ity andininy faharoa ny SAEM ty. Ny fanatsarana mipetraka zany amin'ity andininy faharoa ity raha hoe comparena amin'ilay andininy voalohany dia misy ny hetsika maromaro izay ho atao eo moa ny course pirogue eo koa ny concours le atao amin'ny mpianatra ho an'le meilleur projet izay anomezana n'ireo mpianatra ireo zany complément de bourse d'études. Ankoatra ny varotra fampirantiana ireo asa tanana malagasy dia ampiranty ireo tolotra samihafa mandritra ity SAEM eto Mahajanga ity ihany koa ireo orinasa mpitaterana anabakabaka, antanety ary an-dranomasina. Eo ihany koa ny fandraisana anjara ny ORTB isy ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ny amin'ny fampahafantarana ny destination Majunga. Tsara kalitao ny fitondrany chambre de commerce ny salon tsika mametraka fatokisana azy ireo izay isy arena be dabe azo trandrahana ty fa mazava ho azy fampahafantarana n'olona ny fisin'izany arena zany aloha no zava-dehibe ary mazava ho azy ahoana ny afahan'izy ireo tonga dia dia eo le ilatsika ny transport. Hatramin'ny fadimy volana oktobra 2024 izao no farany fandraisana ny famandria-toerana ho an'ireo izay maniry handray anjara amin'ity salon des acteurs économiques na ny SAEM eto Mahajanga izay karakarain'ny chambre de commerce amin'ny 2024 ka hatramin'ny 2027 ny volana oktobra ity. Raha mila fanazavana fanampiny ary antsoiny 034 94 530 72 na ny 034 12 211 40. Manapatra fahefana ka tsy manajo ireo antanatohatra rehetra tsy maintsy lalovan'ireo mpanao fanorenana tsy ara-dalàna ao Ankazobe amin'izao fotoana izao. Lalam-bahoaka no misy manangana trano ankehitriny fanorenana izay tsy nahazoana alalana avy amin'ny commune hono be ny tanàna Andy antoerana Gaeton Andriatsilavo. Lalam-bahoaka ary tafiditra anatin'ny tetikasa urbanisme ao Ankazobe ny voalaza fa anaovan'ny Taleny Croix teo aloha fananganana trano izay tsy anana ny fahazon-dalana akory. Kaiky ny trano io toerana io lalana. Lalana tena ao anatin'ny urbanisme rehetra io. Tsy azo izy izy nanana satria domena tompo na mety aratasy aty aminay tsy mety mihitsy satria na izay commune tsy nazo manao an'izany arabe ao anatin'ny urbanisme manava tsara mihitsy. Raha ny fanazatrany efa namoaka peta-drindrina ny commune mirakitra ireo fanorenana tsy ara-dalàna tsy nahazoana lalana ao an-toerana. Efa nisy ihany koa taratasy nalefan'ny commune teny anivon'ny fitsarana ny volana aogositra lasa teo mikasika ity tranga ity. Angatana araka izany ny ampitsahatra ny asa fanorenana ka iverenan'ny lalana fampiasa ny vahoaka. Ilaina nanao ny asa fanorenana izay esany voafitaka tamin'ny fahazonan'ny tany ihany koa raha ny fanazavana. Tany ankoroa izy ary izy io somary voafitaka satria ny tena marina trano ny eo akaiky dia ile toerana io lalana tena dia mizahatra voafitaka azy zany le olona tena grave io nanambiazy ny toerana io tsy tena hoe mivarotra satria tena hoe varotra tsy maintsy nandalo teto aminay ka tsy nandalo teto le fivarotana izy zany tanenteokany misy resaka fivarotana izy fa tsy mbola teto aloha. Tsy aivona efa nisy raha fandrotanana tamboho teny Ankatso tsy nisy didi-pitsarana na voaroiroy io Taleny Croix teo aloha voalaza io. Tamin'izany fotoana fampidirana ponjavonjomaika no azony ary sazy miantona 2 taona. Itory any amin'ny paka noho ny fanaraparam-pahefana sy ny ayany mety isin'ny trangana kolikoly ka mahatonga izao fanorenana tsy ara-dalàna izao ny fokon'olona manodidina ilay toerana izay mahatsiaro voatohitohina. Andrasana araka izany ny mety ho toy ity tranga ao Ankazobe ity. Tontolon'ny fampianana no anoizatsika ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity
Diso fanantenany ro ray aman-dreny mpianatra raha naheno fa ohatra ariary ny famidina zaza an-tsekoly ho an'ireo tsekolim-panjakana amin'izao fotoana izao. Misy hatrany vola takiana ary tsy misy mahasamihafa azy ho arina tamin'ny taon-dasa raha ny fanadihadiana natao tamin'ity androany ity. Tsy misy azo antenaina raha ny fanjakana hoy ireo ray aman-dreny ka ny filofosany izay mbola tia mpianajanaka ny mahatonga azy ireo manao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fitadiavam-bola ampianaran'izay taranaka fara-mandimizay Christian Dimby. Herinandro mahery aty ary ny fidirana ofisialin'ny mpianatra andoavam-bola tsy 0 ariary tahaka ny nampanantenain'ny ministry ny fanabeazam-pirenena ny fampidirana an-tsekoly ireo zaza malagasy eny anivony ireo sekolim-panjakana hoy ireo ray aman-dren'ny mpianatra izay nanaovana fanadihadiana. Vola manodidina ny 3 alina ariary no alaina amin'ireo renim-pianakaviana mampianajanaka eny amin'ireny EPP raha toka 9 alina ariary kosa ho an'ny CEG. Tsy zaka intsony hoy ireo ray aman-dreny saingy miafy rehefa te hampianajanaka satria tsy misy fanjakana azo antenaina. Vokatrizay zao tompoko dia tena sahirana mafy mihitsy ny ray aman-dreny dia ny fanjakana nilaza hoe maimaim-poana nefa tsisy an'izany-kory hatramin'izao tsika amin'ny teny izao. Ny ankizy zao nando 300 000 tany CEG dia tsy namerina kory zareo. Za zao mananjanaka mianadansa zanako. Dia tena sahirana mihitsy ny ray aman-dreny mianatra ny an'ny EPP ny anankiray dia eny izy tazao mbola ny an'ny EPP satria dia nandovana droit dia izay averina ny 125 000 ny anana izy mianata 125 000 tsirairay. Tena sahirana aloha tena sahirana satria ny anazy zao zanako any amin'ny CEG mianatra enina ny droit efa tany mihitsy izay zao tamin'ny maraina dia hoe tsisy an'izany 0 ariary izany dia tsy nahazaina ny ariary fa hoe anamboarana zavatra ohatra izao hoe efa natao zareo daholo izany izay hoe zavatra atao ao amin'ny fianarana hoe resaka table banc photocopie ny fanadinana ohatra izany dia karaman'ny mpampianatra frama. Tena tsy zaka fa tsy maintsy zanako te hianatra. Ianao tsy maintsy mampianajanaka fa na tsy zaka dia tsy maintsy mitady ianao. Anamafan-kilany ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana fa hienatra ny tahanjaza miditra an-tsekoly eto Madagasikara vokatry ny fampivesarana ireo ray aman-dren'ny mpianatra ny fandoavana ny karaman'ireo mpampianatra frama rehefa tsy vitan'ny fanjakana. Raha ny zavatra iainana aloha, raha ny zavatra iainana dia mandoa fram zany hoe karaman'ny mpampianatra zany ampahan'ny mpampianatra izay karamainy ray aman-dren'ny mpianatra zany hoe rehefa tsy voakaraman'ny fanjakana zany dia tsy maintsy ny ray aman-dren'ny mpianatra no mandoa azy ary anisany fepetra ahafahany ankizy miditra any an-tsekoly. Tsy haiko zany na inona ny antsoina zany na inona ny antsoina zany fa hitako fotsiny hoe eo amin'ny hoe kilalao teny fa misy mihitsy ny vola izay alohan'ny ankizy any an-tsekoly izay izy vao tafiditra any an-tsekoly. Hatreto maro ireo mpisehatra amin'ny fampianarana mpanao politika firaisamonim-pirenena no efa naneho tsikera fa mihemohemotra sy mikorosofahana hatrany ny fanabeazana eto Madagasikara andrasana araka izany izay mety ho fiovam-petsika ireo tompon'andraikitra voakasika. Ho avy eto Madagasikara no fampisehoana ny mpanakanto fanta-daza iraisam-pirenena Tajosy Tahika ny zoma 12 Oktobra etsy amin'ny kianja Bariamahamasina. Hiavaka io fampisehoana io izay andraisan'ireo talenta malagasy notsongaina tamin'ny fifaninanana manokana anjara ihany koa. Fitinokolona no nitatitra ny antsiprian'izay. Hiavaka ny fampisehoana izay karakarain'ny Nas Production sy KP Event Madagascar hiara-miasa amin'ny Telma amin'ny volana Oktobra ho avy izao. Ny mpanakanto fantan-daza iraisam-pirenena Tajosy Tahika no tonga hanome fampisehoana mandritra ny ora iray sasany ho an'ny mpankafy rehetra etsy amin'ny kianjan'ny Bariamahamasina ny 12 Oktobra. Amiko zany io zany mbo mamelatra Madagasikara hitantsika fa sarotra dia sarotra mitondra artiste international zany mety hoe ray na roa isotaona ihany dia inona moa tena izy nofinofiny ankizy mijery eo mba hoe tonga aty le artiste international zava-dehibe zany zay mba hoe réaliser an'le nofiny ankizy koa mba hoe hitantsika ny ao anatiny hoe ho avy zareo dia zay zany tena tanjona hoe mba Madagasikara koa tsy andalovany avion fotsiny fa mba hoe afaka mitondra artiste reny mba anatanteraka nofinofiny tanorantsika hoe mahita ireny artiste lehibe reny. Isany mampiavaka ity fampisehoana nampitondraina ny lohatenin'ny albuman'izy ireo Héritage Haïti ny fametrahana andiam-pen'ireo talenta malagasy. Tanora malagasy misy 12 no nomena fiofanana manokana handray anjara amin'ny fampisehoana.
amin'ny tapany voalohany fampisehoana ihany koa no andraisana anjara n'ireo seho miavaka ireo talenta malagasy lany tamin'ny alalan'ny fifanan-kira no fantenana manokana. Dia misy hetrika faharoa ny anarany teny hoe tremplin héritage. Le tremplin héritage io concours de chant ny tanjo moa zany dia mampiseho an'ny tanora malagasy mpihira hoe afana manosika an'izy ireo. Misy akizy groupe na akizy enina zany ho sélectionnena mba hanao première partie an'le concert ny Dajustaik io. Dia ny la candidature ny fampiatsonan'izy ireo zany dia hatramin'ny rapitso lakamisy amin'ny 10 mandefa amin'ny mail zay hita ao anatin'ny tambatrotra serasera ny Dajustaik eto Madagasikara. Afaka jifainao amin'ny ticket place ireo tapakila izay isan'ny novaina manokana ny vidiny ho takatry ny sokajin'olona rehetra ijerena ny fampisehoan'ny Dajustaik iara-miasa amin'ny Telma Madagasikara. Pejany fahasalamana akoatra ny fanaovana firaisana ranofo tsy voaro. Antony hafa mampianaka ny VIH/SIDA amin'izao fotoana izao ihany koa ny fahamaroany ireo LGBT sy ireo mpitsindro na zava-mahadomelona mahery vaika tondro rô izay tsy mifidy intsony ny fitaovana ampiasaina ankehitriny. Ny fanaovana fitiliana ihany arak'izany no vahaolana hafahana misoroka na manaraka ny fitsaboana. Mifandraika amin'izay fianaka ny VIH/SIDA zay avy no kolona. Nomboka amin'ny 12 taona no mila arahy maso akaiky ireo ankizy amin'izao fotoana hoy ireo mpanintana ara-pahasalamana. Anton'izany ny firosoana amin'ny firaisana ranofo aloloatra hita eto an-toerana. Tsy misafidy taona, mety ho tratra ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo rehefa manao izany tsy voaro. Raha ny salan-taona hita ankehitriny, manomboka amin'ny 12 taona hatramin'ny 14 taona ireo rehetra miroso amin'ny fanaovana fitiliana VIH/SIDA. Ny tena betsaka aloha dia matetika firaisana ranofo tsy voaro ary ny vaovao amin'izao zany tena hoe famorongatra dia ny fisiany LGBT ny fiarahan'ny lahy sy ny lahy izay no anisan'ny tena mampirongatra ary ihany koa ny fitsondromana drogue injectable satria tsy miova ny fanjaitra fa indray ihany ampiasaina amin'ny olon-drehetra. Hatreto aloha nandritra amin'ny fisokafan'ny aidra médicale mbola hoe herintaona zay dia 30 mahery teo ihany aloha ny olona tonga hatreto nanao fitiliana ny aretina rehetra azo avy amin'ny firaisana ranofo tsy voaro. Tafiditra ao anatin'izay VIH/SIDA dia roa teo roa ihany aloha positif hatreto. Ny tahotra izay mety ho valiny araka izany no sakana tsy hanaovana ireo tanora fitiliana ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo raha ny fanazavana hatrany. Janka izay tokony sorohana hiadina amin'ny fiparitahan'ny arety sy iray amin'ireo fepetra ihany koa ahafahana mitsabo ny aretina. Ny mahazava-dehibe ny fitiliana ny VIH/SIDA ny voalohany indrindra ny ahafantaranao ny toe-pahasalamanao hoe mitondra ny tsimikaretina ve ianao sanatria an'izany ary ny faharoa dia ny mba tsy hamindranao amin'ny hafa mba evitena ilay hoe mirongatra be ilay tsimikaretina eto amintsika. Amin'ny ankapobeny aloha ny tanora kamo matahotra manao an'ilay izy satria matahotra hoe manay hoe sanatria positif dia miezaka izay manentana aloha dia efa manomboka mety tonga tsikelikely. Raha ny ta aotra faingo roa isanjato ny mponina malagasy no tratra ny VIH izay mbola azo lazaina ho ambany saingy ilaina fahamalinana hatrany noho ny firoson'ny tanora amin'ny firaisana ranofo aloloatra izay. Mifanindran-dalana amin'izany nanao hetsika manokana ny teo anivon'ny Remapsem izay fikambanana mpanao gazety misehatra amin'ny fahasalamana ho amin'ny androany. Tanjona ny ahafahan'ireo mpanao gazety izay mpanentana voalohany amin'ny fahasalamana iroso amin'ny fanaovana fitiliana. Maresaka iraisam-pirenena vetivety no etsika manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Lany teo anivon'ny birao-maritry ny anteny meram-pirenena ao Frantsa ny dingana voalohany amin'ny fanesorana amin'ny filoha frantsay. Emmanuel Macron amin'ny asany izay naroso ny antoko LFI na ny La France Insoumise amin'izao fotoana izao. Idingana fampiatona ny filoha frantsay io izay efa nalefany amin'ny commission des lois amin'izao fotoana izao ka andrasana ny valan'izay. Mifarany eto ihany koa ny fiarahantsika ho an'ny androany ankasitrahany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mandrapitafa ao amin'ny rapitronary tombo klasy tombo vaveloma tompoko.
Université PEF, parcours études et formations. Ny fampalalam-baovao narahinao teo niaraka tamin'ny UPEF. Université PEF, l'excellence à portée de main. 5 filières au choix, paramédicaux, droit, gestion et management. UPRIM nanolotra ho anao teo ny fampalalam-baovao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Rejoignez les universités membres de Get Compagnie Internationale, spécialisées en haute technologie et entrepreneuriat. Université Immédiat, USTIO et Aeline Nissan vous a présenté. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.